तुमको लाश तुमको वाफी le situation nay vahoaka zany na atsika vahoaka zany tsy tena mahafapo satria lasa ohatran'ny hoe resaka politika zany le tena zavatra tena natongavana tamin'ny zavatra omaly iny tsy tena nisy makasika sosialim-bahoaka loatra le izy satria raha raha mahita zao dia zavatra misy amin'ny problema antsika zao dia miady amin'ny anoanantsika miady amin'ny resaka hoe fitadiavam-bolontsika miady amin'ny resaka fandrosoantsika vahoaka zany tsika amin'izao fotoana ory nefa zany le zavatra naseho tamin'ny tele omaly na dia hoe marina fanendrasana le resaka nationalité sy ny lalana sy ny zany ireny fa reny zavatra reny zany amiko a natokana ho an'ny mpanao politika ireny fa tsy natokana ho an'ny sarababem-bahoaka nahafapo ny tena nyandrasana azy dia le tena tanao zany le hoe fivovahana tena hoe nijiro tsy tapaka ny fahasahirana n'olona zay ny tena nyandrasana a zany hoe tsy isy vokany fampanantenana fotsiny kosa aloha ny azy e za aloha tena tsy nankasitraka n'iny tenenin'iny tsy araky ny nampanantenainy hoe vita 70 andro moa ilay nampanantenainy iny tena ohatrany hoe fitaka be zany lay izy e ohatrany hoe valipalipalipirainginay fotsiny le izy de zay tsaka nanantena aloha satria izy le zavatra be dabe mihitsy eo de tsitako tsony izy zany raisiko izany tsy raisy satria lefa fianolainga koa le fiainana zay tena maro tsorany ma mitondra ny zom-pirenena frantsaina azy zao ny malina be zohina zany hatramina zao ny fahaleovantena zany de fa hoe mba nitaky izay fahaleovantena zany de tokony tsirarony tsoa zany ny tokony anana zom-pirenena frantsaina ny mpitondra aloha tonga de tsy piako amina teny anakiray tsotra fotsiny e le sosialim-bahoaka moa zany tokony tonga de hita mivantana hoe aizakatraiza le performance an'le filoa zany hatramin'izay ka hatramin'izao ny tena marina moa zany nandritry ny 10 taona no nitondrany folo io teo hoe tsy piako manokana iandro rajoelona moa zany le nkabaro omaly iny 10 taona nitondrany teto a amiko manokana io zany tsy de hoe nisy hoe fiovana be hoe nanahoana ny fiovana moa nisy fa raha mba nakany amin'ntsara moa le izy ka nanenina fa hatrahatreto aloha zany de tsy hitako inona mba mbola fivoarana teto ary aloalavitra raha zany le talora ny tena marina anisany noho nyfidy anazy a fa tsy afeniko aloha hoe somaro nanenina kely ihany aho nandatsaka an'le vato anazy saotra tomboko lahy saotra tomboko vavy.